radio antsony filazantsara. Radio antsony filazantsara. Enoinao eto amin'ny tranokala na ny site internet ny FP Matoulouse www.fpma-toulouse.com. Radio antsony filazantsara manandratra ny antsony tompo aminao. Voatsinampy, fandaharana, ampaherezana sy ampiorenana ny mpieno amin'ny finoana. Faly miarabanao indray izahay eto amin'ny radio antsony filazantsara ry mpianoavana ary manasanao anaraka hatramin'ny farany ny fandaharana voatsinampy dia manao finaritra tompoko. Araba tompoko lahy sy tompoko vavy. Tsy maintsy mitovy ny teny soa mahafaly ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra any amin'ny tanàna hafa koa aho satria izany no nanarahanahy. Laure ni namako andaure, yarai
miderahan Jehovah, miantsony anarany, ampahafantary ny firenena ny asany, mirao azy, mankalaza azy, saintsainy ny fahagagana rehetra nataony, ataovy horehareanao ny anarany masina, aoka hifaly ny fonony izay mitady an'i Jehovah, mitedavan'i Jehovah sy ny heriny, ka tsao mandrakariva ny tavany, mahatsiarova ny asa mahagaga izay nataony, dia ny fahagagany sy ny fitsaran'ny vavany. Jehovah momba anareo, raha ianareo momba azy, ary raha mitady azy kosa ianareo, dia hita azy, fa raha mahafoy azy ianareo, dia hahafoy anareo izy. Ny fitiavan'Andriamanitra tsy mety anana fitsarana ny fanahinao raha tsy tonga eo amin'ilay fitiavan'Andriamanitra maimaipoana. Ny fitiavan'Andriamanitra dia manohitra an'izay rehetra manimba sy manapotika ny olona. Indraindray dia mitovy aminy ny fitiavan'Andriamanitra amin'izany. Arakaraka ny tiavan'ny ray aman-dreny ny zanany no ankalan'ny ota ao amin'izy ireny. Teo amin'ny hazo fijalian'i Jesosy no namirapiratany fitiavan'Andriamanitra dia ilay fitiavana hafa kely izay maneho miariary ny fahotanao mba halalanao tsy hampisalasalana avy eo fa navela heloka ianao. Tsy mahay miainky tanteraka ny fahotanao ianao raha tsy mino fa ny fitiavana izay itiavan'Andriamanitra anao dia mbola lehibe lavitra noho ny fahadisoanao. Arakaraka ny anjakan'ny fitiavan'Andriamanitra eo amin'ny mpino no tsy mahandevo ny fahotana azy. Nanalavitra an'i Jesosy tompo ve ianao? Miverena ka miatora eo an-tratrany fa miandry anao izy satria tianao. Tsy amidy vola ny fahasambarana. Ny fiverana fa ny fahatsaran'ny fiampiainana ara-materialy no mitondra ny fahasambarana ho an'ny olona dia tsy fahalalana tsotra izao ny tena zavatra ilain'ny fonon'ny zanak'olombelona. Ny olombelona dia mangetaheta fiadanam-po sy fahasambarana.
Ny tena fahasambarana dia I Jesosy rery any no afaka manome azy ary maimaim-pony izany. Tsy fanatsarana ny fiampiainana akory no lazaina amin'izany satria marefo sy mandalo vetivety ary tsy mahafa-po ihany raha izay. Mila miaiky izay tsy fitezan'ny fonao afa-po izay ianao izay midika ho fanoherana ankolaka an'Andriamanitra ihany ka mitodika any amin'i Jesosy Kristy. Maty teo amin'ny azo fijaliana izy mba hanaisitra ny fahotanao ary nitsangana tamin'ny maty ka efa any an-danitra. Naka nytoeranao izy niatra ny fitsaran'Andriamanitra ka nanefa ny sandany fahasambaranao ankehitriny sy mandrakizay. Sambatra izay voavelan'ny heriny sy voasarina ny fahotany. Romana 12:7. Tsy misy miadana ka afa-po izay monina eto an-tany fa izay tisy mino ny tompo Jesosy no azo ny soa tsy holany. Raha misy mahory mahazo ity, Jesosy no hanala izany. Tsarovy ny avotra tao Kalvary fa nalatsa ny tany ny rany. Mba irio ny ananana an'i Jesosy. Hirafu anatikia.
ary raha madio sy mahitsy ianao dia hifo amonjy anao tokoa izy ary ampiadana indray hifonena ny fahamarinanao ka na dia kely aza no miandohanao dia ho lehibe indrindra miafaranao. Andriamanitry ny lanitra, andriamanitra lehibe sy mahatahotra izay mitandrina fanekena sy famindrapo amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny, aoka iainy ny sofinao ary hiratra ny masonao mba hoenoinao ny vavaky ny mpanomponao izay ataoko eto anatrehanao ankehitriny andro aman'alina. Manome fahasoavana izy tompo omeo ny fanahiko fahamarinana bebe kokoa lehilahy fo miredareda bebe kokoa fahatoniana fahatokiana bebe tokoa azoko mijoro manana faharetana bebe kokoa miezaka ny zavatra rehetra ataovy mibanjina tsy ankijanona ny zanak'ondry aho ny ohatry ny fahavelomany ny azy fijaliany ny fasany ny fahasoavany mahatoky ny abeny fitiavany ny fahasoavany maharitra mandrakizay ary ny fiverenany indray. Jesoso, te iompo amin'ny ranomasinao aho dia ny ranomasinao rehetra avy manafy ahy amin'ny vavaka bebe kokoa fahazotoana sy finoana iarahako mandeha aminao any amin'ny mazava. Omeo ahy ho faly amin'ny fanomponanao, fovonina amin'ny fanatitra eo ambany masonao mandrakariva, fo mihira sy mangovotra feny fanetrentena manoloana ny hafanamponao, fo mitovy amin'ny anao ry mpamonjy ahy. Oh, enatra,
fahatsiarovana mampahory fo no nibandinako an'i Jesosy mpiandry mahatoky ilay niantso ahy tamin'ny anarako ka novaliako hoe tsia toy ny olona verisaina nahodiko tamin'ny nitavako dia hoy aho tsy misy toerana ho anao ato amiko tsy ilaiko akory ny soa avy aminao avy alao ho ahy ny foloko manontolo ary tany ho anao ny anao kinanjo ai ny nitady ny fanahy hitako izy teo ambony hazo nolomboahozina niaritra eso latsa ary fahoriana nivavaka hoe raha eo mamela ny elony ary teo anatrehan'ny tarehiny miositra no nitenenako tamin'ny feo fenovitra hoe meteza ianao ho môdely sy ho tohana ho ahy ary alatsao ao am-poko ny sombotsombony amin'ny fonao isan'andro isan'andro fahasoavana anampo fahasoavana dia ny faharitoetsy mety sasatra ikitana ny tsilopilopy ery amin'ny faravodilanitro no fanasitranana sy fifaliana ho ahy amin'io sakaiza feno hery sy matehotio io no iantefanany fivavahako manao hoe kristy batovy kristianinao maharitra ao am-poko fa manana rena be ao aminao ambony lavitra noho ny lanitra tsara tarehy larina kokoa noho ny lavaka tsy hitanono malalaka lavitra noho izao rehetraizao ny fitiavanao ry andriamanitra mpamonjy io misento sy maniry ilay any tsara indrindra aho ka manao hoe avy tompo isory amiko ny foko manontolo ary omeo ahiny ianao amen tenin'andriamanitra sy ny famakafakana azy ovakintsika ny filazantsara jaona toko fadimy amby folo andiny fafito ka hatramin'ny fahenina amby folo amin'ny anaran'i jesosy
Raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao izay tianareo na inona na inona fa ho tonga aminareo izany. Izany no ankalazana ny iraiko mba amoazanareo be ka ho tonga mpianatro ianareo. Tahaka ny tiavandray ahy no nitiavako anareo, tomoera amin'ny fitiavako ianareo. Raha mitarina ny didiko ianareo dia hitoetra amin'ny fitiavako tahaka nitandremako ny didiny iraiko sy ny toerako amin'ny fitiavany. Izany zavatra izany dia efa nolazaiko taminareo mba ho ao aminareo ny fifaliako ka ho tanteraka ny fifalianareo. Izao ny didiko dia ny mba hifankatiavanareo tahaka ny nitiavako anareo. Tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy amonjy ny sakaizany. Ianareo ny sakaizako raha manao araka izay andidiko anareo. Tsy ataoko hoe mpanompo intsony ianareo fa ny mpanompo tsy mahalala izay ataon'ny tompony, fa efa nataoko hoe sakaiza ianareo satria izay rehetra reko tamin'ny raiko no nambarako taminareo. Tsy ianareo no ny fidy ahy fa izaho no ny fidy ianareo ka nanendry ianareo mba andeha sy amo ary mba aretany vokatrareo mba homeny ray ianareo izay rehetra angatainareo amin'ny anarako na inona na inona. Tsunao miangavy mitana ani futaki ni fautaku mitala unao mba ialako tompo ekeko tsotrija tompo ekeko tsotrija ity antsonao miangavy mitala fa ny fotaky ny fahotako mitalaonao mba ialako tompo ekeko tsotriza da tsy fantatro akory ny fiainako rehetra de fovery ôry tompoô tsy nafona io sovovo mpahotana ianahana satotelako misalasala tsy fona olatsaka ndavaka kaitomany fanekena mba hotina kanarovanao atrany atrany tena farina ty fonko famanana anao de fitia tsy mafoy ka manora to tsy mahay karatsy loizay fitiavanao azay angamba efavery aho efavery aho efavery aho takiza tompo ekeko tsotriza ity antsonao miangavy mitala da ny fotaky ny fahotako mitalaonao mba ialako tompo ekeko tsotriza ekeko tsotriza ekeko tsotriza. Tsy anareo no ny fidy ahy fa izao no ny fidy anareo fa nanendry anareo mba andeha sy amoha ary mba aretany vokatrareo.
Jaona toko fatimy mbifolo andininy fahenina mbifolo. Araka izany teny Jesosy izany, ny fifidianan'Andriamanitra dia mikendry ny fametrahana ny olona amin'ny toerana izay azon'ny tompo sy mamokatra. Izay nandray ny fifidianan'Andriamanitra dia akambany eo amin'ilay fiangonana tsy hita maso tenan'i Kristy izay najorony rahateo ho an'izany. Mba hiainan tsara izany fikambanana amin'ny tenan'i Kristy izany anefa dia manana didy hiditra ho anisan'ny fiangonana hita maso izy. Ao no hahafahan'ny tompo sy mamokatra ary maharitra amin'ny famokarana satria ao no hiainany ny fiombonan'ny mpino amin'ny fanompoana sy ny fideranan'Andriamanitra ary eo koa no andraisany ny fanomezam-pahasoavan'ny fanahy masina ary ampiasany izany ho amin'ny fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Ny fahatsarana sy fahabetsahan'ny vokatra entin'ny kristiana tsirairay dia miantoka ny fahavelomana sy ny fandrosoan'ny fiangonana misy azy. Noho izany, ny fananan'ny fiangonana mpiangona betsaka mitondra vokatra dia ampinjehatra voasy raha hainy ny mikarakara tsara izay. Eto amin'ny FPMA Toulouse dia mitombisa ny mpiangona, mitombisa koa ny sampam-pikambanana sy ny sampan-draharaha ary ny mpikambana sy ny mpiara-miasa any amin'ireny sampana ireny. Ao ny fahatsapany maro fa amin'izao andro sarotra iainantsika izao dia tena marina ny tenin'ny mpanao salamo hoe very izay lavitra an'Andriamanitra ka izao dia ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy. Salamo 370 andininy fa 720 sy fa 820. Ny antony lehibe indrindra hita ho natonga izao vokatra izao dia ny fanomezan'Andriamanitra ny fiangonana an'Andriamatoa Andriamiandry Elisée mivady ho mpitandrana mpanompon'i Kristy manatombom-pisasarana amin'ny fiahiana ny fiangonana manontolo ka manatanteraka izany amin'ny faharetana rehetra sy amin'ny asa lehibe ary amin'ny fifaliana an-dany sy olaniana mba hahasoa ny fanahyntsika rehetra. Tsy mba nafeniny izay mahasoa fanambarana sy nampianariny antsika teo mason'ny olona sy tamin'ny isa-tokantrano tamin'ny fotoana sy atin-javatra rehetra ny lantsika mpitandrana. Tsy misy fifalian'ny mpitandrana mihoatra noho izao dia ny nandrenesany fa mandeha araka ny fahamarinana ny zanany. Tena manana mpitandrana tokoa ny FPMA Toulouse. Ny tompo hoy ny apôstôly Paoly dia nandidy fa izay mitory ny filazantsara dia azo fivelomana amin'ny filazantsara. Koritianina voalohany toko fahasivy andininy faefatra ambifolo. Koa amporisihana isika mba hanao ho vaindohan-draharaha ny fanomanana ny mpitandrana. Ny vavaka asandrantsika sy ny fosoko hafatsika ho azy ireo tsy amin'izao aladiny mpitandrina izao ihany fa mandritra ny fotoana rehetra nanantsika azy ho mpitandrina dia retsarobidy eo an-tanan'Andriamanitra amatsiny ny mpanompony mba hahazony manohy ny fikarakarana tsara ny vokatra ben'ny tompo eto amin'ny FPMA Toulouse ka aretan'izany sy tombon'izany hatrany. Mangataka aminareo izahay ry havana mba hanaja izay mikely iaina eo anivonareo dia izay voatendry ny tompo hitarika sy hananatra anareo. Fankatoavana be dia be ho mba hampitiavana no asa hoy azy ireo noho ny asa tontosainy. DM Tesalônianina voalohany toko fahadimy andininy fa 20 sy fa 30. Ary tsarovy ny mpitondra anareo izay efa nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo Hebreo toko fa 30 andininy fa 7. Izay manatsofo ny eto miaino aoka izy iaino izay lazain'ny fanahy amin'ny fiangonana. Amen. Pastero, atramizay anao dia mikaro kivitra Palpone no tsimba testest na bahir fonanay funi banu ifantuna tuna lasa pizza fenguna pastero retour tena tana wajamzai tula zakantani tiwa dinai papa ti de sosire mila marumbien Usanta na ya ni urahatsha Pastera Kamis ni ulatena kai Akai kani desos Dani sani enau Kaza kip kipa mahere zafon La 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 nam deza miki tuto Yeah.
tenor pasteur kamaiza tsara mamindy ny volon satria ianao foana no tsy maintsy mba devan Retpin marbe to amnave ula sata ulu anendan chavare soman tsutungan kan voazer anendan chaman tsamba misafer pastera apai responde tu avatik indinda piro namane faela tsitai Itarke jateni raisa tsika Christian Minguna nare ejati sutafazan Pastera Na peta kini tum Sisana tika utupone na upau panu Itu diru pao kamaru nsisere Maeres da pona jesus rezere Kenor pastera timi asirere no fava muniau de buna chani panera sera pastera pamis nulla tena kai akai kani de sostiani sani enau casa kif kifa ma teresa fon La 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 nam tes amiki toto Pastera Natau itar dala nana isultena ni te sostene nor pastera Kama mais da tsara mami di ni volon Sa tieno fora nu ti mezzo mba devon Pastero Atam zaino de nikyar kivja Palpone no tsimba testes Namba et ponanay Kunipanun Ifantuna tuna Lazapit jafengunana Pastero Rutur tenna tanaw atam zaino Tula tsa kantani ti wadinai Baba jize sosire milambalumbie Usentenai aniu rahatsai Diranao ao Jehovah, fa na dia tezitra amiko azy ianao, dia afaka ny fahatezeranao, ka ampionay ianao, indro Andriamanitra ny famonjena, dia atoky aho, fa tsy mba hatahotra, fa Jehovah tompo no heriko sy fiderako, fa efa famonjena izy. Jehovah, fantatro fa tsy an'ny olombelona ny lalakaleny, na an'ny mpandeny alavirariny diny. Jehovah, anaro aho. Nefa araka ny antonony ihany fa tsy amin'ny fahatezeranao fandrao ataonao tonga tsinotsinonao Marinina, Marunita e Favita, Vua Velana, Samba, Tau, Jesus.
Mahalala an'Andriamanitra. Tahaka ny olona ty asakanto toy ny hosodoko izay mahafantatra tsy kelikely ny toetra an'izay nanamboatra an'ireo sary vitany dia mankafy sy finaritra koa ianao manoloana ny akanton'ny zavaboary izay sangana asan'ny tanan'Andriamanitra. Ny fahatsarana sy ny hamaroan'ny karazan'ny zavaboary dia maneho aminao ny alehibe sy ny fahendreny ilay nahary azy. Raha te alala bebe koa an'Andriamanitra nefa dia tsy ampy ny mijanonatreo fa mila mifandray mivantana aminy. Azonao atao tsara ny mifandray amin'Andriamanitra satria izy dia efa niteny taminao atrany ao amin'ny baiboly izay teniny. Ny olona nanoratra azy manko dia nompitsiny fanahy masina. Amin'ny alalany no anehoan'Andriamanitra tanteraka ny teniny. Raha te hanana fifandraisana amin'ilay mpahary anao ary ianao dia sokafo ny baiboly ka vakio tahaka ny taratasoanao manokana avy amin'Andriamanitra. Ho hitanao ao fa tianao tokoa izy ka hanomeanao mpamonjy. Ho fantatra ao koa fa manasanao izy iresaka amin'ny mivantana amin'ny alalan'ny vavaka ary dia itoy hatrany izany fifampiresana izany. Ny fanitin'Andriamanitra dia ny hahafantaranao azy sy ny fandraisanao aminy. Na dia mandra-pahatitra ao aza, voalaza fa mandra-pahatitra ao dia tsy miova ao. Io teny fampanantenana nataon'i Jehovah io dia ho an'ny olona rehetra na antitra na tanora. Manatina isan'andro ny fasana ianao, lava ny lalana efa nilaozanao fa miafoy ny mbola hodiavina. Miova sy miareraka ianao na dia tsy fantatra ao azy izany. Isataona dia misy mariky ny fandrosoan'ny fahaterana izay tsy azo esorina aminao. Tsy miova nefa Andriamanitra, rainao mahatoky izy, tsy tofoka anao na ovinanao viana izy ary tsy mandroaka anao. Mangoraka anao noho ny fitiavana izy, tsy miova ny fikarakarana mpitiavana anao. Ny fitondran'Andriamanitra anao fony mbola zaza no fitondrany anao rehefa antitra. Mandra-pahafotsivolonareo dia hitondra anareo ahy. Efa nanao izany aho ary teanao izany mandrakariva, hitrotro anareo aho, hitondra anareo ary hanafaka anareo hoy izy.
Ieno anao ane Jehovah amin'ny andro fahoriana. Ahatonga famonjena ho anao avy amin'ny fitoerana masina ny izy. Anome anao araka ny fonao ane izy ary hahatanteraka ny fisainanao rehetra. Ho tanterahin'i Jehovah ny angatahinao rehetra. Eny an-danitra no hitsinjovan'i Jehovah. Mijery ny zanak'olombelona rehetra izy, eo amin'ny fonenany no hijeren'ny mponina rehetra ambonin'ny tany. Tanawa minawa, umel
fifangatsiavana ampanjakao aminay ny aliny fitiavana tianinanolorana ny ainao amonjenana tompo mitalao aminao mitalao aminao Ampanjakao aminay ny aliny fitiavanao tianinanoloranao ny ainao amonjenanay Ampanjakao aminay ny aliny fitiavanao tianinanoloranao ny ainao amonjenanay Ampanjakao aminay ny aliny fitiavanao tianinanoloranao Andehana raka teny Jesosy tamin'ny Matio izany fohy tsy misy fanazavana tsy misy fifanekena mialoha teny tsotra fa hoe manaraha isika koa ataon'i Jesosy hoe manaraha ilaozony tsy mahomby ny fiantsoana ataon'Andriamanitra dia varavarana idirana ao amin'ny zava-tsoa sady tsara ny vaovao tsy misy fandevilevena ataon'Andriamanitra ny amin'ny fahotanana tao fa ny ataony kosa dia ny manambara famelan-keloka noho ny fahasoavany ihany no mahatonga azy hiantso hoe manaraha vao mainka mahazo fahasoavana bebe koa aza ny mihain'ny fiantsoana ka manaraka azy mandeha mialoha ny manaraka azy izy ny mpifehy ny miaramila eo ambavady dia aoariany miaramila ka manao didy androso anohitra ny fahavalo Jesosy kosa mialoha fa tsy mba aoriana izy no mifanena voalohany amin'ny loza ka dia tsy matahotra ny fahafatesana nandresy ny fahavalony izy ary ny miaramilany manaraka azy aoriana manaraha ho Jesosy aminao aza manaraka ny fanirintenanao na ny fiantsoany namanao fa ny an'i Jesosy kosa eny manaraha azy ny fahalemeko no fahatanjahako teny tsy mifanandrify mihitsy ny hoe fireriana sy fahalemena tsy mba voninahitry ny lehilahy ny fahalemena fa toetra manambara fefy tsy azo ioarana fahosana tsy fahaizana tsy fahavitana koa tsy firy ny olona mahay mifaly raha atao hoe malemy ny miteny momba ny fahalemen'ny tenany dia ain'ny sasany ihany indrindra raha ara-panahy no iverina fa raha anaovan'ny hafa teny tahaka izany izy dia tsy manaiky mihitsy te ho lehibe ny olona ka izany no tsy anekeny'ny fahalemeny nefa io indrindra no mampalemy azy izay manaiky tsotra sy marina ny fahalemeny sy ny mahatsinotsinona azy no mahazo ny herin'i Kristy mihevi tena ho mavita ianao ka izany no tsy ahavitanao mihevi tena ho lehibe ianao ka izany no mahakely anao ny anaiky ny tenanao ho malemy no azahoanao hery fa ny fahalemenao no fahatanjahanao
ambeny fitiavany kanafony ny zanany maty ny solovola izy efa resy ny ny fafatesan-taminy andro fatelo taminy andro fampatelo fantatro fa tsy misy tsara amin'ny olombelona afa-tsy ny mifaly sy ny manao tsara raha mbola velona koa izy ary koa raha mihinana sy misotro ary finaritra amin'ny fisasarany rehetra ny olombelona dia fanomezan'andriamanitra izany fa izao kosa dia anandrandran'i jehovah eny hiandry an'andriamanitra ny famonjenay aho andriamanitro no iaino ahy fa na dia lavo aza aho mbola hiarina ihany raha mitoetra ao amin'ny maizina azy aho dia jehovah ny fahazavana ho ahy Panuta, becunia dall'ani sei vita, mi fu orai, iesa cauniana radia nao, ma me la, ni ielu cai, avelao.
Ni manjusi ni fiainana eti matukiao mananao mitantana manurudi tiririao na de kambuti maja keli rayo fianao numiai yanao tiai na mafiaza Manzu significa inana yeti Bulama tukiao manana nao mitanta na manurudi Sireriao na te kambuti manta kerirayo Fianao numiai Fianao tiai Atizai Mijaly ny alaim-panahy fa sady alaim-panahy no iaran'ny fijaliana. Ny zanak'Andriamanitra mahalala fa tarihin'ny sitrapon'ny tenany anota nefa ankahalain'ny fanirin-dratsy izy. Ary amin'izany fotoana hitarihana azy ho amin'ny fangam-panahy izany dia mijaly izy ary miady andresin'ny fangam-panahy. Raha mijaly noho ny azoan'ny fangam-panahy azy ny olona dia mahatsapa fa akaiky azy Satana. Ary na dia miantso vonjy amin'ny Jesosy azy izy dia toa lavitra ihany Jesosy. Akaiky anefa izy, nalaim-panahy izy tenany. Taminy dia lehibe ny fijaliana satria tena madio tokoa izy. Nefa satria nijaly izy raha nalaim-panahy dia hainy ny manampy izay alaim-panahy. Ry alaim-panahy io, mahalala ny adim-panahy mahazo anao izy. Niady ny fangam-panahy izy tenany. Karaha tonga aminao ny fangam-panahy dia miara-mijaly aminao sy manampy anao andresy Jesosy. Tia mela ny eloka ao izy raha lavo ianao. Mijoro eo akaikinao izy ka manohana anao tsy hopotraka. Tia nampy anao izy andresy mandrakariva hatramin'ny farany andro iainanao eto an-tany. Raha lahinao izy, mpamonjy anao izy, eny, mpamonjy anao. Ny famonjen'i Jehovah. Mahatalanjona ny famonjen'i Jehovah. Ny rano tokony olentehan'ny Israely afaty azy dia tonga famonjena azy kosa. Ny onjan-dranomasina izay tokony amono azy dia tonga fefy amin'ny andaniny roa ka namonjena azy.
Ny ranomasina izay azo lazaina hoe misakana ny lalany ka atonga azy io olona tsy manam-piadiana ombio tanan'ny fahavalony dia nanjary fasana lena ilevenan'ny fahavalony sy famonjena mahagaga ho azy. Izay nataon'Andriamanitra tamin'ny Israely dia tiany atao aminao koa. Aza matahotra izay zava-manahirana midona aminao. Tsy mijeranao fotsiny ao anatin'ny fahasairanana izy fa manafaka anao ary mampiasa koa izay niatra taminao amonjenanao sy ho fiahinanao sy izay anao rehetra. Miankina amin'ny fahatokiana azy no azahoanao ireo soa ireo. Trani tumpu sani sacu tu marita voni raite na la laciu fissa chini bami seri in itendo bui tini mon pazziero la sano faini zari fuku e tu avuntu la helu tu marita hasu fida lina telu fini tenrumbu itini ratazani na vietide tu ilai calvari fagna non ulai famunce nanna si tu gina missa chini va sambuara vara nuza ni fiai na cuna veti veti muza tenza rucchia nao ce soli teni niunza andranu bewe minza hara ari tuni tu de tuni nyara kata minizai nieri ni lai uzambranu nampanai kani sunu nukamura ilai lakana nitudra sai kia sa futunza si tu ci nai. Hey, hey, hey.
fayanao Miafatra ho anao. Fa ianao kosa raha mivavaka dia midira ao amin'ny efitranonao. Ka rehefa voarindrinao ny varavarana dia mivava amin'ny rainao izay eo amin'ny mangingina. Ary ny rainao izay mahitanao amin'ny mangingina no amaly anao. Fa fantatry ny rainareo izay tokony ho anareo raha mbola tsy mangataka amin'ny aza ianareo. Hoy ny Tompo. Fa izao Jehovah no manarina indray ny efa rava sy mamboly izay efa foana. Izao Jehovah no miteny sady antanteraka izany. Amen.
Ifarana eto ny fandaharantsika ary mamey fotoananao amin'ny manaraka indray izahay. Teto amin'ny fanomanana Jacqueline Rakoto niara-nanolotra taminy Asina Rakotondriana ary teo amin'ny fikirakirana Kiady Rakotondriana. Veloma tompoko. Radio Antsony Filazantsara. Radio Antsony Filazantsara. Enoinao eto amin'ny tranokala na ny site internet ny FP Matoulouse www.fpma-toulouse.com. Radio Antsony Filazantsara, manandratra ny Antsony Tompo aminao.